Le Tsaradia moa zany, araka ny lazaina teo zany hoe io compagnie izay ho atsangana io zany ary atao filiale ny Air Madagascar dia hikarakara ny zotra eto an-toerana manomboka amin'ny volana avril ho avy izao. Ny ampiasaina amin'izay fotoana izay zany dia ny ATR izay misy eo amin'ny Air Madagascar ankehitriny ho afindra any Tsaradia ary Twin-Otter koa amin'ny Air Madagascar. Ankehitriny moa zany dia efa efa naka mpanamory 27 vaovao izahay izao ankehitriny ho ampiasaina amin'ny Tsaradia izay hiasa amin'ny Tsaradia. 17 amin'ireo no hanidina amin'ny ATR 72 ary 10 amin'ny Twin-Otter. Ka araka ny lazaiko teo, ny antony nananganana ny Tsaradia moa zany mbola mafisiko ihany dia hoe satria mba amin'izay izy mba maivana kokoa zany fomba fiasana ao anatin'io zavatra io, indrindra indrindra amin'ilay fanapahan-kevitra, satria hitanareo fa Air Madagascar maha orinasa somary mavesabesatra ihany zany, ka hoe amin'ny maha Tsaradia azy dia afaka izy mandray fanapahan-kevitra haingana zany ary tadiavo fa ny tena tadiavina dia tombontsoa amin'ny mpanjifa amin'izay fotoana izay. Izany akory tsy manakana hoe misy foana ny fiaraha-miasa sy ny fandrindrana tsara zany ny asa amin'ny miaraka amin'ny Air Madagascar, mba amin'izay manko ny mpanjifa mba afaka ohatra hoe vao tonga avy any an-dafy izy dia tonga dia afaka maka ny zotra Tsaradia fa tsy hoe hiandry adiny 10 na hiandry ny ampitso vao mandeha amin'ny toerana farany andehanana. Vita izany izao dia fiantsoana ilay hoe 100 andro araka ny lazainao teo, somary tsepotsepotra ihany ary henjakenjana ihany iny fotoana iny, fa izy moa mbola mitohy araka ny lazaiko teo moa izany hoe voalohany indrindra aloha ny tena hoe izany dia hoe manentana ny mpiasa rehetra izany amin'ny orinasa mandray anjara amin'ny fiovana. Izany mainka tamina zava-nisy izay tena ambany dia ambany izany isika tato amin'ny orinasa. Izao moa izany efa mba manomboka misy fivoarana ilay izy izany ary ny tena hita kosa aloha ankehitriny dia tena hoe mandray anjara tanteraka mihitsy ny mpiasa rehetra amin'ny fiovana izay atao ho atao ankehitriny izany. Ary ny maha-tendrena ahy araka ny lazaiko teo dia hoe ny Tsaradio izao ohatra dia anisan'ny fiovana goavana mihitsy ao anatin'ny.